fandaharana fanetanana sy famoazana maraina ny radio Amo Mix Plus dia ny fandaharana taralila maraina izany teo ihany koa ny fanetanana teny antsefatsefany teny amin'izao fotoana izao dia manambahiny ny onjam-peo Amo Mix Plus izay ivahiny sy resaka amin'ny tenako ny mpanolotra na tenaina zany amin'ity nio ety araky ny fahafantaranareo azy izay feokira lafika izay dia isy ny vahiny resadresaka hafa matoa misy ny vahiny dia vahiny tsy aveto tanàna zany mazava ho azy aloha voalohany indrindra ary ny tompo tanàna ihany koa tsy azo atao hoe vahiny matoa tonga ny vahiny dia misy ihany koa ny voandalana ao anatiny izay rehetrarehetra izay vahiny efa teto amin'ny onjam-peo ihany no hoentina amintsika ao amin'ny ety anio ety tsy izay izany fa ny secrétaire national ny antoko PSD dia Ramatoa Bezaza Eliana miarabanao tonga soa eto amin'ny faritra loatra eto Ambatondrazaka sy eto amin'ny radio Amo Mix Plus marimarina kokoa. Miarabanao ny ary faly mivahiny ato amin'ny radio Amo Mix dia miarahaba ihany koa ny mpihaino rehetra tsy ankanafaka ato amin'ny faritra loatra. Araky ny lazaina teo dia matoa misy ny vahiny dia misy ny voandalana zany nareo avy lavidavitra avy any amin'ireny voatsikazikara tany ary vao tonga eto toerana mihitsy misaotra mialoha aloha tsy nafoy ary mbola mitsidika foana ny Amo Mix Plus vao tonga mihitsy ianareo dia efa teto amin'ity onjam-peo ity no hitanareo voalohany varavarana hitanareo zany dia efa hisorana mialoha aloha zany zay inona ary ny zavatra ho resadresantsika inona ny voandalana noentinao amin'ny ety an'ity. Eny fa zatra moa zay ato satria tsara karakaraka dia tamana dia lasa tafaverina indray mandeha ato zany. Ny voandalana moa amin'ny filoana antoko politika zany dia politika no betsaka amin'ny voandalana. Misy fanazavana izay entina manerana ny nosy izay hevitra vaovao izy io ka tsara hazavaina amin'ny vahoaka. Hatramin'ireny nipoiran'ny krizy ireny ty krizy tamin'ny 2024 ity dia misy zavatra hitany baribary. Ny tenanay dia efa tonga teto nanazava fa candidat amin'ny fifidianana ho filoam-pirenena dia midika zany avy hatrany fa manana tombontsoa zany zahay amin'ny fandehan'ny fifidianana nefa tsy zany no izy fa rehefa nandinika izahay dia zavatra tsy tokony ho isy tamin'ny volana marsa moa raha tsy diso no taty na volana avril izay na talohan'ny krizy volana avril dia nieritreritra hoe andeha tsotra zany ny fiainam-pirenena mizotra ampilaminana makany amin'ny fifidianana tsy zany anefa no nitranga fa krizy indray no niverina izay nanomboka tamin'ny volana avril mihitsy ary mbola tsy fantatra oviana ny hafarany. Dia rehefa mandinika ny tenanay dia hita fa misy krizy foana miverimberina eto amin'ny firenena ka rehefa noalalinina ny tena anton'ilay krizy dia hita fa tsy vahaolana ny anolona olona foana eo amin'ny fitondrana satria ny olona miova ny krizy eo ihany, ny jalim-bahoaka eo ihany, ny tsy fampin-karama eo ihany, ny mahasadasada ny fianarana eo ihany, ny tsy fampiny borsa eo ihany ary io tsy voandroany io fa efa hatramin'ny tolona rehetra natao hatramin'ny 1991 makaty. Dia niaraka amin'ny namana mpanao politika vitsivitsy zay no niara-nandinika fa tsy mahasoa antsika no miditra avy hatrany any anatina fifidianana raha ohatra ka tsisy zavatra amboarina aloha eto Madagasikara raha tiantsika hoe hitondra soa ho an'ny firenena izany fifidianana ho atao izany. Midika zany fa misy zavatra mialoha ny fifidianana filoam-pirenena tokony atao. Inona io
Ny avy hatrany zany dia potsirina zany le zavatra tokony atao fanontaniana kely zafady manapa-kaina manapa-teny manapa-kaina hoe ilay fomba fitenenana fa hotoizanao ihany fanazavana mahakasika an'izay rehefa avy eo ianao teo niteny hoe nandeha ny tolona ny volana aprily nanomboka ny volana aprily zany avy eo raha nandeha zahay ho ianao zany dia nieritreritra hoe mba hitohy sy hilamina ny fiainam-pirenena ahafahana manomana n'ilay fifidianana zany zany hoe ny PSD ve zany nanantena zavatra avy tamin'ny tolona na azo lazainao koa hoe prendre part moa zany fiteny azy amin'ny teny vahiny hoe nisy fandraisana anjara anareo ihany na ankolaka aza tamin'ilay tolona na tonga anareo nanantena hoe mety misy zavatra iova kosa eo rehefa mivaly io tolona io ka ohatra diso fiaino angamby ianao fa mbola tsisy ny tolona zay le teny mbola tsy nisy ny tolona ny antony natongavan'ny tolona dia io resaka lalam-pifidianana io izahay dia efa nanam-panantenana ihany satria efa horotaona zay miaraka amin'ny antoko rehetra dia niantso anay foana ny seni hiaraka hamolavola n'le lalam-pifidianana dia tena nanao zay tao anatin'ny herim-po madio nanolotra ny fehinkevitra avy aminay ary niara-niasa tokoa niaraka tamin'ny antoko maromaro ka eo zany natonga anay nanana fanantenana be hoe hizotra ampilaminana zany ty fifidianana ity satria henona ny rehetra mbola normal ihany tamin'izay tateoriana vao hita efa nanomboka asa febroary izay tamin'le première session ny assemblée nationale zay vao nanomboka ny disadisa satria voalohany indrindra tara be vao navoaka ny fitondrana zany le lalam-pifidianana ary rehefa navoaka n'le izy kinandro navoakany tsisy zavatra mitovy amin'ilay tolo-kevitra izay natolotry ny antoko rehetra teo no nanomboka zany ny ahiahy rehetra dia teo koa no nanomboka ny fandiniana hoe ahoana marina izy ity satria lalàna foana zany no mampifanolana eto hatramin'izay dia tsy fanekena ny valim-pifidianana mbola andeha moa zany le fanazavana rehefa avy eo fa fahitako an'le soro-kevitra ety am-boalohany aloha zany zao dia efa ny hoe tsy mankasitraka ny fanoloana olona ianareo ny tolona ihany koa tsy dia tena hoe manohana be ny tolona ianareo tsy dia tena hoe nylona be na nandray anjara tao anatin'izay ihany koa fa ny zavatra nitadiavinareo zany dia ny andehanan'ny fifidianana mangarara sy hizorana ho any amin'izay ka nanomboka teo zany na dia tsy hoe tsy nandray anjara tao amin'ny tolona izahay satria izahay zany tsy ao anatin'le voateny mivantana satria raha nitsorina zany ny antony tolona io zavatra mbola azo natao ny ady tany ambony latabatra fa misy candidat anankiroa na tsiaro vo zay le izy zay ny tima sy ny mapara ka zay ny antony nanaovan'ny député izay voakasika izany antoko zany tolona nidina teny an-dalambe ka tsy hoe akory tsy mankasitraka an'le tolona izahay zay tsy voakasika mivantana tao anatin'le izy fa mbola nanantena ho isy ny débat tao anatin'ny assemblée nationale zay reny zavatra mikasika hoe vola be ny fampizarana reny manko zany tsy dia mikasika anay loatra fa tena ry zareo député ka zay koa ny antony hoe tsy dia nandraisanay anjara tao anatin'izay eny ary mazava zay hotoizantsika amin'izay ny famelabelaran-kevitra zay hoentiny antoko zany sy ireo miara-miombina antoka aminy satria maromaro ianareo mikambana amin'ity reo fondation nationale ity manana anarana zany zahay hoe HFI hetsika ho an'ny fanorenana ifotony eo amin'ny 700 antoko politika dia miampy fiarahamonim-pirenena sy syndicat ao anatiny ary mbola miantso ny rehetra hiditra ao anatin'izay satria tena ny faniriana dia tena hetsiky ny olo-pirenena rehetra eto amin'ny firenena zany inona ny antony inona moa zany le fanorenana ifotony
rehefa hita fa misy le crise miverimberina dia nifandinika ihany hoe inona marina moa no tena antony ity. Ny antony a dia ny rafitra zany zay misy eto amintsika. Io rafitra io mifono zavatra be da be. Misy lafiny politika, misy lafiny ekonomika, misy lafiny sosialy. Ka raha ny politika no idirana dia eo moa zany a misy karazany roa. Ny voalohany indrindra ny lalam-panorenana. Ny lalam-panorenana dia miaro foana olona anankiray zay ny filoham-pirenena. Mivangongo ao aminy fahefana rehetra politika izay ho an'ny firenena. Tsisy olona afaka manapa-kevitra eto Madagasikara ankoatra ny filoham-pirenena. Zay zany no olana. Ka rehefa izy rery no manapa-kevitra ka tsy voatery ho anjely akory no eo, dia lasa mibolila amin'ny tsy izy ary mampiady ny zavatra ataon'ny filoham-pirenena. Alainy ho azy daholo ny zavatra rehetra. Nisy fandaharana nataon'ireo namana atao amin'ny HFI tamin'ny émission spéciale ny TV+, zay tsara jerena ho an'izay manana YouTube na fomba hafa ijerena an'izay, manazava tsara ny namana sasany ao hoe zavatra tsy azy lasa azy daholo. Ohatra fotsiny hoe député tsisy anazy na ray, dia noho ny fanapa-keviny manokana dia lasa anazy ny ankamaroany. Dia ohatr'izay ny fananam-pirenena rehetrarehetra zay tiana, na dia misy aza ny lalàna miaro ny mahatompo ny zavatra ny olom-pirenena anankiray, dia tsy miasa zany lalàna zany rehefa tonga ny mpanao barofo amin'ny anaran'ny filoham-pirenena. Betsaka ny olona victime an'izany. Ka zavatra tokony zaraina zany fahefana zany fa mivangongo loatra amin'ny olona anankiray, hany ka amin'ny toerana tokony hisy fahefana any amin'ny fitsinjaram-pahefana dia tsisy ilay fahefana, dia miandry. Zay mahatonga ny tsy misy fandrosoana, fa miandry foana fanapahan-kevitra any amin'ny foibe, ary io foibe io akory tsy hoe iza fa ny filoham-pirenena. Dia mitohy avy hatrany amin'ilay resaka fitsinjaram-pahefana. Ny fitsinjaram-pahefana ilaina fa tsy vangongo any amin'ny foibe daholo koa ny administration rehetrarehetra. Efa mivangongo any amin'olona ray dia mbola mivangongo any amin'ny toerana ray hany ka ny olona rehetra amin'ny toerana tokony hamokatra dia tsy tafamokatra ara-dalàna fa miandry taratasy avy any Antananarivo. Na nareo eto Ambatondrazaka zay betsaka ny fahefana tokony aty aminareo amin'ny hetra izay misy na ristorona zany na inona zay tokony hanatsarana ny toerana misy aty aminareo, dia tsy mahazo manao an'izany fa mbola miandro baiko zay tsy ho avy na oviana fa io lalana ratsy io dia eo ihany io, na 20 na 70 taona na 80 taona, nefa dia avy aty aminareo ny mampihinana vary any malagasy rehetra. Dia rariny ve zany? Avy aty aminareo nareo mihitsy zany mandohetra ristorona zay makany fanjakana foibe, zay tsy azahoanareo tamberim-bidy na dia kely. Rano mijaly, jiro mijaly, fiainana mijaly, tsisy zavatra zay tokony hoe ny olona ety amin'ny fotony no mivory manapa-kevitra ny zavatra tokony atao mba hanatsarana ny fiainam-bahoaka aty fotony, nefa tsy misy zany. Ka hita fa misy zavatra bancal. Io zany zavatra ara-ekonomika, ara-politika azafady. Ny ara-ekonomika kosa dia ny ahoana moa zany mivangongo daholo koa any amin'ny politika ny ekonomika noho ny mauvaise gouvernance zay. Ka ny décision rehetra dia any amin'ny fitondram-panjakana foibe daholo. Hany ka ny zavatra tokony ho ataon'ny fanjakana hahamora ny investissement, zany hoe inona moa no mahatonga ny olona hanao investissement raha tsara ny lalana, raha misy ny électricité dia mora, ny angovo zany. Dia inona moa no manakana ny olona tsy hanao investissement, satria tsika manana ny atao hoe main d'œuvre na ny vahoaka miasa. Ka ny vahoaka ny 70 isan-jato tsy anasa, satria maninona tsisy zay investissement zay noho ny
fanagejana ny ekonomia ataony olombitsymbitsy sasantsasany zay akamakama sy namanamany eo amin'ny fitondrana tsy voandroany zay fa izay zany ny fomba fanao ka na de misy olona aza manan-tsaina sy manambola te hanao zavatra tsara raha ohatra ka tsy raitsykombakomba amin'le fitondram-panjakana izy zany hoe mandotsolotra manaiky mizara manaiky zavatra be da be zay tsy tombotsoany ary tsy tombotsoan'ny tanàna misy azy sy ny mponinao aminy fa tombotsoan'olombitsy manodidididina ny fitondram-panjakana de zay le ataoko hoe kidnapping économique de tsy mandeha foana ny aferan'olona na de manambola sy intelligent le olona de zany foana ny setrany hoe tsy mandeha ny afera tsy mandeha ny afera de ny olona mandeha afera moa zany efa hita le manana miliara be da be reny de ny olona zay akamakama zay zany miresaka an'le refondation isika zany hoe fanorenana ifotony mihitsy le refondation zany aminareo antoko PSD ve zany 75 taona isika nahazo fahaleovatena vao akalazaina atsoatsy izay nahazo antsika fahaleovatena zay nandritra zay fotoana lava be zay ve zany le tena tany amin'ny fotony mihitsy no tsisy raha nanjaro fomba fitenenana avy aty zany mahatonga zay hoe refondation miainga avy any fotony zay mihitsy sa mba nisy any karazana programme anasa na karazana fomba fiasa teo aloha mba azo ndraisina sy netinety hoe ty kosa mba mety tsara ho tohizana ty na nitahaka izany sady tsisy nanjary mihitsy nandritra zay fotoana lava be zay raha amin'ny PSD manokana aloha ny nay de ny fondation efa teo de ny fondation zay teraka tamin'ny 4 octobre 1979 zay ny anay PSD manokana ny fondation zay nandeha tsara zany hoe ampatsiahy ivoketo fa tamin'ny androny ny nanjakany antoko PSD nitondrany ny fitondram-panjakana hatramin'ny 1972 de vao antoka daholo ny écolage ny zanaka malagasy rehetra avy any amin'ny EPP hatrany amin'ny terminal ary mbola nahazo bourse ihany koa zany malalaka tsara ny amin'ny université za maheno foana ny andriamatoa général misotro ronono Ramakavelo mialatsiny raha manonona anarana satria izy mihitsy ny teny hoe izy ara makany andafy raha oharina amin'ny hoe boursier malagasy any andafy oharina amin'ireo ankizy africaine tena sambatra ary tena nirin'ny olona fa zany boursier malagasy zany tsisy zavatra nijaliana ary tsy akamakama nazahoana bourse fa ny fahaizana fa rehefa tonga tany de tsisy antony tsy navitana fianarana zay ny teto antoerana tsy nijaly ny tany ivelany tsy nijaly ary ny fahasalamana torak' zany tsy nisy zay marary teto ka tsy nitsaboina maimaimpona daholo na izy rehefa zanaka malagasy mahalohetra zay ny zava-nisy zay aminay le fondation mahatonga anay tsy miresaka loatra nio anatin'ny tihetsiky ity satria zahay ao anatin'ny maro ka tsy afaka mirearea hoe zahay rery na vita fa ny zavatra ny tombotsoa imasoany rehetra de ny atongavana amin'izay tanjona zay eny no ilain'ny malagasy hoe mba voahantoky ny fitondram-panjakana ny zavatra rehetra ary azo atao tsara zany raha ny arenan'ny Madagasikara no tsara tantana io le hoe refondation économique ihany koa fa ny mauvaise gouvernance ny maharatsy tantana ny arena ny mahatonga ny arena mivangongo ampelantanany vitsivitsy anisa fa tsy zaraina nefa raha ohatra ka ny pétrole fotsiny ananantsika de mandeha any amin'ny 3 milliards de barils ny pétrole zay ampelantanantsika amizao zay hitadiavan'ny sasany azakazana anaovana fifidianana io satria misy efa zatra le fomba ratsy taloha de iazakazana anaovana fifidianana de anaovana programa izay miantso ny vahiny hitrandraka ny arena eto Madagasikara zay ny zava-misy amizao aleo tsorona mba hampiratra ny masony rehetra ka izahay tompoko tsy mety aminay tsony le miazakazaka anaovana fifidianana satria
mbola io foana zany no hitranga betsaka no milaza fa fitiavan-tseze zany manko ny kritika mahazo anay hatramin'ny nanaovanay an'izy io ary ny olona manao kritika anay tsisy afa-tsy ireo izay niazakazaka niditra tao anatin'ny gouvernement tamin'ny gouvernement de consensus vaovao iny izay zareo ihany no nanao an'le grève tao amin'ny 13 mai ny lokaloka fa hampiala ny rajonarymampianina ary hitondra vaholana amin'ny jalom-bahoaka nefa dia tsy zany ny zavatra nitranga fa niazakazaka hakaseza hanao fifidianana faran'izay haingana ka ahoana moa no analana ny jalom-bahoaka raha iazakazaka hakaseza hanao fifidianana faran'izay haingana dia mbola mipiko koa zany tafiditra ireo olo ireo dia zao ny loi de finance rectificative najanona hono najanona satria hono ampidirina daholo ny hetaheta amin'ireo syndicat ka tsy tafiditra mihitsy tany amin'ny assemblée nationale zany hoe tafiditra fa naverina tany amin'ny ministère isanisany anaovana fanitsiana teknika ka za dia miteny eto fa fitaka be vava tsisy ohatran'izay voalohany aloha ny loi de finance rectificative zany ny loi de finance aloha dia isan-taona no amboarina zany hoe zao zany dia efa tokony mijery amin'ny taona manaraka fa rehefa vita ny enim-bolana dia jerena arakaraky ny zavatra vita tao anatin'le enim-bolana lasa ka raha misy ny fanitsiana tsika zao raha misy fanitsiana dia tsy maintsy fanenana satria tsy maintsy misy ny économie hoe mba tsy manao ahoana moa zany fandaniana miopampana satria tsika tsy dia manam-bola miaina mitrosa foana ka fanenana foana ny zavatra hita rehefa misy an'le hoe rectification na fitsarana tsaraina zany ahitsy fanitsiana zay ny tena marina teti-bola fanitsiana ny teti-bola ary ny asan'ny fanjakana dia tsy maintsy mivoaka avy anatin'ny teti-bola ka raha ohatra zany ka voalohan'ny volana jolay tsy lany io teti-bola io dia efa transition ne zany tsy efa tsy mandeha ara-dalàna fa asa ahoana ordonnance indray zany no anaovana ny volam-panjakana ka ny zavatra lazaindry zareo dia hoe ny antony anaovana an'io ny ampidirana an'le etahetan'ny syndicat oreo olona etahetan'ny syndicat ny mandeha any amin'ny 30 milliards raha zoiny satria ampiakarina daholo ny karaman'ny olona tsirairay zany hoe olom-pirena nefany ny teti-bolatsika many amin'ny 10 milliards raha hoisy ary trosa daholo ny recette ary tsika raha zany tsy maharaka ny sara ny vidiny moins zay trosa mbola tena anatin'ny trosa ka aminay zany fitaka be mba hampanginana fotsiny ny any amin'ny 13 mai hoe mangina ianareo fa efa karakaraina momba anareo dia eo anatin'io ny zareo tsy possible hoe hikarakaran'izany fa ny zavatra ho ataony dia anao fangalara-bato alohan'ny fotoana anararoatra ny fisiana ao anatin'ny gouvernement amin'izay ampiasa ny fitaovam-panjakana hitety ny faritany anao ino moa izy ity propagandy amin'ny volam-panjakana zay aminay ny fiazakazana anaovana an'io fifidianan'io fa tsy hoe zavatra hoe anala jalom-bahoaka zany anisan'ny tenitry zareo mitolona koa moa zany tao anatin'izay vao herinandro eo moa zany zay no nipetrahan'ireo ministra vaovao izay napetraka teo amin'ny toerana zany dia anisan'ny tenitry zareo hoe raha tsy eo amin'le seza tsy afaka manao an'le asa fanivana tiana atao zay zany mahatonga an'le hoe fitadiavana seza raha araka lazainao teo zany raha tsy eo amin'le seza anie tsy afaka manao an'le fanivana tiana atao raha araka ny filazanao azy zany ampifandraisiko amin'le hoe reo fondation tianareo atao inona zany ny tanjona tianareo atongavana ao anatin'ilay reo fondation ao anatin'izay hoe tsy fitadiavana seza fa amin'ny lafiny manahoana ary amin'ny fomba ahoana no anatanterahana an'ilay reo fondation rehefa mizotra amin'ny antanatohatra ilay izy
Ie, azavaiko le refondation fa iverenako kely le hoe raha tsy eo amin'ny seza tsy afaka natanteraka. Teo amin'ny seza daholo foana anie hatramin'izay ny olona rehetra dia inona misy zavatra tanteraka ve hatreto? Manontany aho. Raha mba misy valiny, oka hazava fa tsy misy. Ka nizany firesahana fitenenana fa aleo zay aka seza raha tsy zany dia zany tena midika fa tsy mifidy zavatra ho tenenina. Efa tsy fantatra tsony ny anazavana ny fakana seza fa hodikodina fa ny tena marina dia mila seza satria misy antony tsy azo ambara vahoaka. Zay. Satria efa fantatritsika tsy possible hoe anatin'le 3 volana lazainy no anaovana an'izany. Fa ahoana no hitrandrahana indray harem-pirenena anaovana propagandy dia amin'izay lany amin'ny volam-bahoaka dia ao indray zany amerina ny lany. Zay zany le izy raha ny tena marina. Ka izay fomba izay tsy voazao nisy an'io fa ohatran'izany foana dia lasa ady seza noho ny fitadiavana hametraka tanana amin'ilay harem-pirenena. Azahoana tombontsoa manokana. Ka raha io rafitra io dia mampety an'izany zavatra zany. Matoa izy hitantsika zao jalom-bahoaka zao ve tsy ampy hanamporofona an'izany. Ka rehefa mieritreritra zahay dia miteny hoe oka aloha ajanony daholo ny rehetrarehetra. Alao tsika hieritreritra hoe ahoana ny anatsaharana n'ity jalom-bahoaka ity. Tsy mampaninona na mandalo an'izany tetezamita zany. Raha ohatra ka tetezamita iaraha mieritreritra, iaraha mamolavola ho an'ny rehetra. Inona moa ny antony mahatonga ny olona ka manao tetezamita? Satria raha tsy endrika be le tetezamita natao ny transition ny Andriamatoa Andry Rajoelina teo. Gaboraraka. Zay rehetrarehetra mila seza, mila tao CT, mila tao CST. Dia ao zany dia samy manao zay saim-patany. Zany anie. Dia ny firenena tsy nisy fandrosoana mba hampitsahivoko kely déscolarisation firy ny ankizy niala ampianarana tamin'ireny. Firy raha ohatra ka mandinika tsika tamin'ireny anie lazaina fa tsy nahazo vola tsika avy any amin'ny Banque mondiale sy FMI sy ny sisa. Nefa le asa koa tsisy satria be da be zany le asa nikatona. Tamin'ireny fotoan'ireny ny tena niroatra nanao charbon ny malagasy ka namotika ny atiala. Ny vokatra zany be da be zany ny ensablement, vokatry ny fandehanany hazo, ahoana moa zany fanimbana hazo, lasa ensablement ny tanimbary. Dia raha ny remarqué ianareo taty aorianan'io zany be da be mihitsy ny tanimbary tsy azo nampiasaina intsony satria feno fasika. Lasa phénomène ny aty angamba fotaka, ny any Marovay fasika. Lasa phénomène be da be le izy tena transition tsy nisy fieritreretana. Ka miteny marina ny malagasy raha ohatra ka leo an'izay. Fa kosa transition vokatry ny coup d'état izay tsy nampoizina. Zany hoe tsy préparé le izy fa olona anankiray no nanapa-kevitra tamin'le zavatra na rahan'olombitsy zay nanao karazana improvisation. Tsy niomana zany. Tsy hitovy amina transition izay omanin'ny olona rehetra satria mitady tombotsoan'ny firenena hoe ahoana ny anomboana azy dia ity lalam-panorenana ity aloha ny ovana. Dia ahoana iaraha-midinika anaovana consultation populaire amin'ny lalam-panorenana zay tsy hampiady atsika. Lalam-panorenana zay tsy ahavangongo ny fitondrana amin'ny olona anankiray. Ary lalam-panorenana zay hampisy fitsinjaram-pahefana ahafahan'ny malagasy tsirairay amin'ny faritra misy azy andray andraikitra ho amin'ny hoaviny, ho amin'ny fitadiavany, ho amin'ny ekonomiany. Zay ny zavatra ilaina. Ka farafaharatsiny mba zay aloha. Avy eo jerena koa hoe amin'ny lafiny ekonomika le gouvernance tafiditra ao daholo anie zany.
ka zay ny zavatra tiana aroso amin'ny vahoaka malagasy fa ao koa ny règle du jeu mazava ho azy mikasika ny fifidianana satria fifidianana io koa ny fitsipy-dalao mampiady jereo fotsiny zao ao anatin'io fitondrana io mapara team HVM de izy zany no izy anga ho candidat tokana izy zany no anao zay tiany atao ao anatin'ny fitondrana satria ny fitondrana atao amintsika sy ny any an-dafy tsy mitovy ny any an-dafy miavaka tsara ny olona mitondra sy manatotosa ny fifidianana fa tsy ilay antoko eo akory fa administration neutre tsy aty amintsika tsy ohatran'izany ka ilazany fa zay eo manararoatra kefa hita sahady zany fa tsy ho rariny le fifidianana tsy mandeha amin'ny rariny sy ny hitsiny ka efa manangasanga lay ady aty rehefa poste électoral zany hoe alohan'ny fifidianana efa io ny crise ka zany eo riny fifidianana zany de efa hita maso fa sarotra be ny anaiky an'izany fa tsy maintsy ady de ahoana raha ohatra ka olona tia tanindrazana amin'ny saina tony amin'ny feno fitiavana ny mpiray-tanindrazana hanaiky sahady hoe hiditra amin'ny fifidianana nefa zao disadisa zao no misy eto firaisana tsy kombakombany olona anankitelo izay nanao accord politique na fifanarahana miafina zay tsisy olona mahita fa tsy zareo zay ny zava-misy am'izao aminareo ary ofehan'izay resaka zay ihany satria miazakazaka be ny fotoana eritreretinareo ve fa tena alamina n'izao disadisa zao ty ireo fondation ka sainareo atao tya dia amin'ny endriny manahoana ny sehoan'le izy zany am'tianantsika an'izay sy tena hiavitsika amin'ilay votoatikevitra zay zany zay de mino fa tsy misy afa-tsy ny refondation no andamina ny firenena satria zany ny malagasy mbola tsy misy mihitsy ny malagasy na nytanina ifotony lazaina fa 80 isanjaton'ny malagasy io no tantsaha izany mba nanontany an'ireo oloreo hoe ahoana ny lalam-panorenana mba tianareo ho an'ny Madagasikara io lalàna rehetra io tsy raharaha indry zareo tsisy mandrarahany io satria izy zavatra ny ankamaroany teny vazaha izy koa moa ny andraraha lalàna amin'ny teny vazaha zany no mahatonga hoe lasa misy zavatra tsy ao anatin'ny lalàna lasa misy dina lasa misy ny fitsaram-bahoaka misy zavatra hafa mihitsy satria tsy mifanaraka amintsika daholo io zavatra io fa zavatra copier-coller avy any ivelany zay tsisy idirana tsy tafiditra ao hoe ahoana rehefa misy tsy fandriam-pahalemana angalarin'ny dahalo ny ombinay tsy hita ao anatiny ao zany nefa zany ny problème antsika andavanandro ahoana rehefa hitsahan'ny olona ny varinay tsisy ao zany de lasa voatery manao dina manokana zany hoe tsy hitany lalàna ny ankamaroan'ny olona eto Madagasikara ka maninona moa raha ohatra ka manomboka zao ampidirina io mba amena fahefana ny malagasy mba ampafantatra ny zavatra ao andohany ary zay mihitsy no lazako fa fialana amin'ny fanjanahantany zay ny tena fialana amin'ny fanjanahantany fa io ne tsy vitany hoe sainam-pireneny efa tsara iny fa tsy ampy fa ny olona tena mahaleo tena de ny olona mahalala ny lalàna tokony atao ao aminy ary raha ohatra ka samy mandray anjara amin'io ny malagasy de azo heverina fa tena hanara-dalàna amin'izay satria samy manaiky fa io no izy le dinany samy manaiky satria le fokon'olona zay mampiatra an'le dina ao aminy de samy manaiky an'iny ka maninona ary zay tsy atao amin'ny firenena iza no manery atsika tsy maintsy anana foana constitution zay tsy fatam-piaviana zay ao anatiny daholo zay ka ny rafitra zany no tokony amboarina mba hahafahan'ny malagasy mivelatra zay zany le izy zay zany le tena votoatin'ilay refondation zany le fomba fisehoan'le etsika amin'izay no hiavitsika ty ampamaraparana ny resaka manahoana famelabelara-kevitra mandeha mitety faritany de manahoana sy manahoana izavy nareo ny tena tomponantoka amin'ireo atoko marobe zay miombona ao anatiny ity refondation ity misy antoko zay nanorina n'lay HFI eo amin'ny 20 angamba zay zany ny tena tomponantoka amin'izao
nefa tsy midika fa hoe tsy maintsy ireo no hitarika ny zavatra atao dia mampihiratra ho any mason'ny malagasy mba hatonga tsy ny HFI no hitaky an'io fa ny malagasy no hitaky an'io fa rehefa ny vahoaka no mampiseho fa misy zavatra ilainy dia tsy maintsy hanaraka ihany ny mpitondra satria aleo alan'andriana toy izay halam-bahoaka. Ianary ataoko fa voafiangamba izay resaka rehetra izay ety am-pamaraparana na ry ho fitipitiantsika ny resaka ofehan'izay rehetra izay na ny avatra farany avy any aminao izay secrétaire national ny antoko PSD. Ie, ny hafatra dia zao aoka isika na ny mpikatroka ao anatin'ny antoko PSD zany na ny vahoaka tsy mandadiarona mba hieritreritra lalina fa tsy ataontsika fitiavan-tena izy ity fa atao fitiavan-tanindrazana ka izay no mahatonga anay nampirina ny ambim-po hoe mbola tsy présidentielle aloha ny resahana tsy midika kosa zany fa hoe tsy ho candidat foana ny tenanay na manahoana na manahoana ary na dia atao rapitso dia rapitso azy io fifidianana io dia eo izahay aleo tsorony izay ny antony tsy avela irery ny olona angala-bato ary tsy azo atao ny manaiky resy mialoha fa tsy maintsy miady ka noho izany dia Eliana Bezaza ao anatin'ny miady zay zany nefa kosa miady ihany koa amin'izany fanorenana ifotony izany satria izay no maharesy lahatra anay fa ahasoa antsika malagasy ampiova an'izao fiainana ratsy tsy mety misy fiafarany izao zay ny tena katsahana fa tsy hoe akory hiazakazaka andeha hanao filoham-pirenena. Ianary misaotra indrindra misaotra anao nandalo teto amin'ny Amo Mix Plus tsy nahafoy ny onjam-peo na dia somary teritery ihany aza ny fotoana tamin'ity an'io ity makasitraka makatelina. Misaotra ny namana ny Andrianatoandro ary mametra beloma vetivety ho an'ny mponina eto amin'ny faritra loatra fa zao dia fa milaza fa tsy maintsy hiverina hanentana antsika mianakavy amin'izany hetsika fanorenana ifotony izany. Mandra-peona daholo tompoko. Ianary makasitraka anao nanome sofina tany an-tokantrano tany ny eno ny fandaharana manokana teto amin'ny onjam-peo tamin'ity anio ity nitazominay kely ianao na izany zava-dehibe ihany izay ary azo inona sy antenaina fa tsara ho fantatry ny tsirairay izany dia manome fotoananao manaraka indray ihany koa ny tenako meno finaritra tompoko mitohy ny fandaharana rehetra eto amin'ny Amo Mix Plus.